Fiadanan'ny Tompo tononina amintsika rehetra, tononina aminao sy ho amiko sy ho amintsika rehetra ary ny ankohonantsika. Fiadanan'ny Tompo anie hanapaka ao anatintsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Haleloia. Amen. Ny fotoam-bavaka hiaraka vavaka antsika. Vavaka antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Haleloia. Asandrato ny feontsika. Asandrato ny feontsika. Aoka samy miaraka hivavaka isika na ianao amin'ny tokantranonao na ianao aiza aoka samby hanandratra ny feontsika amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Mao voninahitsy ny anaran' Andriamanitra. Tolorantsika voninahitsy ny anarany. Omentsika haja, omentsika laza an'i Jesosy Kristy. Haleloia. Ahoana no tsy hahisaotra sy hankasitraka ny anaran' Andriamanitra indray? Ahoana tsy hidera no tsy hankalaza ny hoe voninahitsy ny anarany fa lehibe izao fitiavany izao omena antsika aparitana amintsika tsirairay avy. Amen. Tsy voavidim-bola ny fitiavan'i Jesosy. Tsy voavidy n'inon'inona izao rehetra amin'i Jesosy. Maimaimpoana ny fahazoantsika izany rehetra izany. Amen. Misaotra Jesosy o. Misaotra Ray o. Misaotra Tompo o. Misaotra ny fitiavanao. Ilay fitiavanao tsy miova omaly anio ary mandrakizay. Ilay fitiava-marina no itiavanao anay. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Tompo. Misaotra Ray o. Haleloia. Haleloia Jesosy. Misaotra Anao sy mankasitraka Anao izay Jesosy. Mankasitraka amin'ilay fitiavanao Tompo Andriamanitra. Misaotra Anao indray izay Jesosy o. Misaotra Anao indray Jesosy Kristy. Voalaza ny teninao ato amin'ny Jaona fahatelo andininy fahafolo enina amby. Fa toy izao no itiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao, nomeny Zanany Lahitokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy fa hanana fiainana mandrakizay. Haleloia! Tsy ho very izahay Jesosy ô! Mino Anao. Tsy ho very maimaimpoana izao rehetra izao Jesosy. Tsy ho very Jesosy fa hanao fiainana mandrakizay. Haleloia! Andriamanitra natolotrinao ny zanakao ny foinao noho ny anay Tompo. Amen. Raha eo hisaotra Anao izay Jesosy o, no fanoloranao Tompo Andriamanitra izao rehetra amin'ny fiainanay. Ankasitraka Anao indray Tompo Andriamanitra malalanay. Andriamanitra Rainay mahefa ny zavatra rehetra Anao. Andriamanitra lehibe tokoa Anao, Andriamanitra masina Ianao. Andriamanitry ny Abrahama, Andriamanitry ny Isaka, Andriamanitry ny Jakoba. Andriamanitrinay Ianao amin'ny amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tomponay. Misaotra Ray o, misaotra Jesosy. Tompo Andriamanitra mbola faly hisaotra Anao indray, mbola faly hankasitraka Anao Jesosy o, amin'izao fitiavana nomenao anay, naorinao maimaimpoana rehetra izao Jesosy. Maimaimpoana ny fitiavana avy Aminao. Tsy voavidim-bola Jesosy. Misaotra Jesosy o! Fa raha tsy nitia Anao izahay Jesosy o, tsy ho ny afaka niainana hatramin'izao, tsy ho ny afaka mijoro raha tsy nitia Anao. Raha tsy nitia Anao izahay Jesosy o, tsy ho nomenao izao rehetra omenao anay izao Jesosy, izao rehetra iainanay izao, indrindra izay fofon'aina Jesosy. Misaotra Tompo Andriamanitra malala. Misaotra ny fitiavanao Jesosy izay foinao Tompo Andriamanitra. Misaotra fa nafoinao izany rehetra izany Jesosy o. Ny fofon'aina izay iainanay tsy voavidim-bola Jesosy nomenao anay maimaimpoana. Mankasitraka anao Andriamanitra malala. Mankasitraka Jesosy. Misaotra Ray. Misaotra anao izay Tompo Andriamanitra. Ny halehibenao, ny halehibe izao fitiavanao izao. Oh Jesosy. Ahoana no hanomena tsiny no imonomononana amin'izao rehetra izao no tsy hahisaotra anao indray? Ahoana Jesosy? Maimaimpoana no toloranao anay izao rehetra izao. Tsy nividiam-bola, tsisy vola niala na dia iray aza. Oh, misaotra Anao izay Jesosy. Misaotra Anao Jesosy. Misaotra Ray ô, mankasitraka, midera, mankalaza, mihoby ny anaranao. Misaotra amin'izay rehetra nafoinao, nomenao anay rehetra. Misaotra amin'ny fitiavanao tsy voavidim-bola Jesosy. Misaotra niniana iainanay, niniana mandroa aminay Jesosy ô, ankasitrahanay izany rehetra izany Tompo Andriamanitra. Niniana adim-piainana, niniana ady fiainana rehetra atrehinay amin'izao fotoana izao dia mbola hisaotra Anao mandrakariva. Mankasitraka Jesosy. Na dia mandalo alahelo, na dia mahory, ny mandalo fahoriana aza Jesosy ô, na dia ao ny fifaliana ary mbola hisaotra Anao ihany. Ary tsy maintsy hamerina fisaorana Anao Jesosy. Na tsy hisy aza Jesosy ô, mbola hisaotra Anao. Voandraky misy eo fiainanay Jesosy ahoana no tsy hisaotra Anao indray, hankasitraka Anao. Na kely aza azonay Jesosy ô, mankasitraka re Tompo ô, na lehibe azonay dia mbola hamerina fisaorana Aminao mitafo indray Jesosy. Mankasitraka Jesosy ô. Amin'izao rehetra nataonao, nataonao amin'ny fiainanay tsirairay avy. Tsy nitohy tahaka izao izao fiainanay raha tsy ny niposahanao ny fahasoavanao. Raha tsy narotrakanao aminay ny fahasoavanao Jesosy ô tsy ho izao. Oh Ray ô. Mankasitraka Anao Jesosy amin'izao rehetra natolotrinao amin'ny fiainanay tsirairay. Misaotra Tompo Andriamanitra. Midera Anao izay Jesosy ô, ary mbola hankalaza Anao mandrakariva Jesosy ô, hisaotra Anao mandrakizay ary mandrakizay Tompo Andriamanitra. N'inon'inona izao rehetra iainanay Jesosy Kristy. Misaotra re. Tsy hay ny hitanisa ny hatsaranao, tsy hay ny hilaza ny hatsaranao. Fa hoe ny fisaorana sy ny fankatoavana ary indrindra ny finoana anao. Samy mamerenanay fisaorana Jesosy. Misaotra re Tompo Andriamanitra. Tsy ataonay fahazarana fotsiny Jesosy no hoe hanome fisaorana Anao fa tena hoe ataonay amin'ny finoana, ataonay amin'ny fo, ankatoavinay ary isaoranay, ankasitrahanay izao rehetra natolotrinao amin'ny fiainanay tsirairay avy Jesosy Kristy. Andriamanitra ô, malalako Ianao, misaotra Anao izahay Jesosy, misaotra Anao. Amin'izao rehetra soa rehetra vitanao ny fiainan'ny tsirairay avy isaorana eto Jesosy. Amin'izao rehetra nataonao ny tsirairay Jesosy o. N'inon'inona andalovan'ny tsirairay, n'inon'inona misy amin'ny fiainan'ny tsirairay, mbola hisaotra Jesosy. Mbola hisaotra Anao Jesosy amin'izao rehetra misy izao. Mbola hisaotra Anao amin'ny tsirairay avy Jesosy ô. Mbola hisaotra Anao najoronao ny firenena aty. Mbola hankasitraka Anao Jesosy mitantana ny tsirairay avy. Mbola hisaotra Anao Jesosy nampiteny anay tsirairay avy Jesosy. Mbola misaotra Anao kosa amin'ny fihenoanay, fihenoanay ny teninao Jesosy, ny fankatoavanay. Misaotra Jesosy ô, nanomezanao ny tombon'andro ny tsirairay avy. Misaotra Jesosy ô. Namenao segonda, minita, era, andro ny olona Jesosy ô. Iainanay ety an-tany, mbola mankasitraka Anao izany rehetra izany Jesosy ô. Tsy voavidim-bola izany, maimaimpoana nahazoanay izany rehetra izany ao Aminao. Misaotra fa mbola tsatsy ity herinandro ity kosa. Misaotra fa mbola amenao ity volana vaovao kosa. Ary mbola hisaotra Anao amin'ny vola manaraka. Misaotra fa nomenao taonam-baovao ity. Mbola misaotra Anao Jesosy. Ary mbola mamerina fisaorana Anao kosa Jesosy amin'izao rehetra nomenao anay taloha izay ka hatramin'izao ary ny ho avy izay mbola isaoranay mitafo eto anatrehanao Jesosy. Mankasitraka Tompo Andriamanitra. Mankasitraka ny fitantananao ny tsirairay avy Jesosy ao amin'ny fiainany. Mankasitraka ny fahasalamana narotraka anao amin'ny tsirairay avy. Jesosy, mino aho fa raha mihaino izao vavaka izao izahay tsirairay avy Jesosy. Mino aho Tompo fa hamangy anay Ianao amin'izao toerana misy anay tsirairay avy. Mino aho Jesosy fa hikasika anay Ianao amin'izao toerana tsirairay avy. Mankasitraka Jesosy fa miasa aminay Ianao. Mankasitraka Jesosy fa mikasika anay Ianao. Mankasitraka Jesosy fa miatrika anay Ianao amin'izao fotoana izao Jesosy. Isaorana izay rehetra atolotrao, isaorana izay rehetra iainanay, isaorana izay rehetra omenao, isaorana Jesosy, isaorana ny fiarovanao. Miaro anay Ianao Jesosy ô, miaro anay aminao amin'ny fakam-panahy rehetra. Amin'izao amin'izao tontolo izao Jesosy ô, maro ny fanjika ny tafika ny devoly satana rehetra. Izay hitady handrebireby ny zanakao. Fa noho ny fitiavanao, ny tananao tsy fohy, ny tananao lehibe izay miaro anay Jesosy ô, mino aho Jesosy ô fa miaro anay Ianao, miaro ny tsirairay avy Ianao amin'ny toerana misy azy, raha any amin'ny lalana izy Jesosy ô dia miaro azy Ianao, raha ato ny tokantranony izy, raha ao toerana misy azy dia miaro azy Ianao Jesosy ô, amin'ny fandrika, amin'ny tafika ny fahavalo, miaro azy Ianao Jesosy ô, mino aho Jesosy ô fa miaro anay Ianao Tompo Andriamanitra, Haleloia. Mino aho Jesosy fa tsy tafasaraka aminay Ianao. Eny Jesosy mety mandeha eny izay na amin'ny lalana mitady vondry mino aho Jesosy fa manome vahaolana anay Ianao. Tsy tafasaraka aminay Ianao Jesosy fa miaraka eny aminay na eny amin'ny lalana aza Jesosy. N'aiza n'aiza alehanay dia eny Ianao mitantana anay eny Jesosy. Tolory ny tananao Ray ô. Ento ny zanakao, tolory ny lalana ny fahamarinanao rehetra Jesosy. Ento hanaraka ny dianao, lalanao mazava Jesosy. Arovy eny amin'ny lalana Jesosy Kristy. Haleloia. Fantatrao Jesosy ny zavatra mifamaofao rehetra eny amin'ny lalana Jesosy Kristy. Fantatrao izay rehetra mandroa eny amin'ny lalana Tompo Andriamanitro. Marina ny maro ny fanjikan'i Satana rehetra. Mamandri-panitra eny amin'ny lalana fa Ianao Jesosy tsy ho tafasaraka amin'ny zanakao n'iza n'iza Jesosy. Eny miaraka aminy Ianao manalavitra amin'ny loza ny ratsy rehetra Jesosy ô. Manalavitra amin'ny fanjikan'i Satana rehetra Ianao Jesosy Kristy. Mitantana amin'ny lalan-kalehany rehetra Ianao Jehovah ô. Haleloia. Ianao ilay Alfa sy Omega. Oh, Rabashaka Yarashabababa. Ianao ilay fiandohany, Ianao kosa ilay fiafarany. Tsy ho tafasaraka aminay mandrakariva ho mandrakizay Ianao Jesosy, ny fitiavanao, ny fiarovanao, ny fitantananao Jesosy. Andriamanitra malala. Misaotra sy mankasitraka Anao amin'ilay fitiavana foinao, ilay fitiavana satria raha tsy nitia Anao izahay Jesosy dia tsy ho narovanao izany, raha tsy nitia Anao izahay. Raha tsy nitia Anao izahay Jesosy dia tsy ho tsy ho niarovanao na tsy ho nitantananao. Ho navelanao ho niady fiainana ho niady samirery izahay. Fa hoy ny teninao hoe. Jehovah hiady ho anao fa anao kosa hangina. Izany ny fitiavan'ny Ray tsy manenga ny zanany hiady irery izany. Tsy manenga ny zanany hiady ny adiny. Fa Jehovah mitranga amin'ny fiainan'ny tsirairay miady izany ady izany. Oh Jesosy ô, ahoana no ilazana ny hatsaranao Jesosy ô? Ahoana Jesosy no hilaza ny hatsaranao Jesosy ô? Raha ny hitanisa ny hatsaranao dia tsy ho lany akory Jesosy. Tsy ho lany ny hatsaranao, tsy ho tapitra Jesosy. Tsy ho tapitra ny hatsaranao Jesosy. Raha ho tanisana Jesosy. Raha ho lazaina Jesosy. Oh. Tsara loatra Anao Jesosy Kristy. Tsara loatra ny hatsaranao Jesosy ô. Masina Ianao Tompo Andriamanitra. Masina Ianao Jehovah Tompon'ny maro. Masina Ianao ilay Tompo Andriamanitra malalanay ô. Mankasitraka Ray ô. Mankasitraka Jesosy ô. Mankasitraka Tompo malala. Masina Ianao Jesosy. Mahafinaritra loatra Jesosy ny miara-dia aminao, ny miaraka aminao. Mahafinaritra loatra Jesosy no mifandray Ianao lalandava. Mahafinaritra loatra Jesosy Kristy. Haleloia Jesosy. Mahafinaritra Jesosy. Oh ry Tompo Andriamanitra malala. Izany Jesosy ô mbola tsy tsapanay ihany izany hatsaranao izany. Izany rehetra soa ataonao aminay mbola tsy tsapanay ihany. Mbola eto izay Jesosy ô mivadibadika eto. Mihatsaravelatsihy, maniasia ny anaranao, tsy manaraka ny didinao, na ny hasina anao, manisy hasina ny anaranao, na hankatoa ny teninao rehetra Jesosy ô. Mamelà dia mamelà Jesosy. Mamelà ny helokay rehetra Jesosy o. Mamelà ny fanaonay rehetra Jesosy o. Eto Tompo Andriamanitra dia mangataka fibebahana, hibebaka eto anatrehanao ny vitanay rehetra, ny vitan'izao tontolo izao Jesosy o. Mifona eto Jesosy o. Fa raha hilaza ny hatsaranao Jesosy o dia mpihatsaravelatsihy izahay Jesosy raha tsy mahalala, tsy mahatsapa izao rehetra hatsaranao izao rehetra izao. Tompo ô mifona Jesosy, mifona amin'ny fanasihanao, mifona amin'ny tsy fankatoavan'ny teninao, mifona amin'ny tsy fanadranao, mifona aminao izahay rehetra Jesosy. Mamelà ny fahotanay Jesosy Kristy. Mamelà ny helokay Jesosy. Mifona Tompo Andriamanitra. Mifona Ray Tompo, manafà ny helokay. Mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay Jesosy Kristy. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy Kristy. Manafà ny helokay Tompo Andriamanitra. Fa hoy ny teninao ao amin'ny Jaona huit. Andiny faha-36 Jesosy ô, raha ny Zanaka no ana no manafaka dia ho afaka tokoa izahay. E Tompo mbola milaza ny hatsarà sy ny fitiavanao ihany. Raha mbola miverina eto anatrehanao izahay tsy handà anay Ianao, tsy handà anay Ianao fa mbola mandray anay. Mbola mandray anay Ianao. Kanefa raha tanisaina ny vitanay rehetra, ny fahotanay rehetra Jesosy Kristy, mbola tsy nandà anay Ianao Jesosy, mbola mitady hiverenanay Ianao. Haleloia. Jesosy tsy handao antsika, tsy hanary antsika Jesosy fa mbola mitady antsika. N'inon'inona fahotantsika, n'inon'inona izao rehetra iainantsika. Fa Jesosy tsy mandà, Jesosy tsy mandà fa mbola mandray antsika amin'ny fo madio, am-pitiavana. Izy ilay be indra fo, ilay be indra fo, ilay mpamela heloka, ilay manafaka ny ratsy rehetra. Afaka an'i Jesosy izao sy ianao, afaka an'izao Jesosy izao sy ianao raha mibebaka eo anatrehan'i Jesosy tsika. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe tsy ny marary no mitady fanafody fa ny mpanota mba hibebaka. Haleloia! Ny mpanota mba hibebaka. Hibebaka eo anatrehan'ny Tompo Andriamanitra antsika fa Izy irery ihany no manafaka. Voalazan'ny tenin'Andriamanitra eto amin'ny Jaona 8:36 milaza manamafy ary manamafy antsika hoe raha Zanaka no manafaka dia ho afaka tokoa isika. Afaka an'i Jesosy. N'inon'inona fahotako, n'inon'inona fahotanao, n'inon'inona fahotantsika dia afaka an'i Jesosy izany. Miverena antsika, hiverina eo anatrehan'i Jesosy, hibebaka, hiaiky izao rehetra vitantsika. Tsara ny fitiavany. Izy ilay Andriamanitra be indra fo, ilay mamela heloka. Oh Ray ô. Mamindra fo anie Iny. Haleloia. Mamindra fo anie Izy, Ilay Andriamanitsiny tsy mila tambiny mihitsy, Ilay fitiavany tsy mety ritra, Ray ô Andriamanitra. Nikoriana ny ran'i Jesosy, nitorotoroina ny nofony rehetra. Nitondra ny hazo fijaliana antsika. Nitondra ny fahotako izaho sy ianao Jesosy Kristy. Nitondra ny vitantsika rehetra Jesosy. Nitondra ny vitan'izao tontolo izao. Izany isejoana antsika izany hanambory izany. Ahoana izany fitiavan'ny Tompo izany? Ahoana izany fitiavan'i Jesosy izany? Raha manamarina antsika izany. Nanolotra zanany noho ny fitiavana antsika. Natolotra an'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Niombona tena amin'ny hazo fijaliana noho ny fahotako, fahotako, noho ny fahotanao, noho ny fahotantsika, noho ny fahotan'izao tontolo izao, noho ny vitantsika rehetra ety ambony tany. Ny vatany, ny taolany, torotoro, ny nofony rehetra torotoro Jesosy, torotoro rahavavy ranadahy, torotoro Jesosy. Ny ran'ny zanaka no nanafaka antsika, raha zanaka no hanafaka dia ho afaka tokoa isika. Ny voavidin'i Jesosy Kristy no ny rantsika. Rano nanafaka ny fahotako sy ny fahotanao. Nanatitra ny fahotantsika ny ran'i Jesosy Kristy. Oh, rabashika yarabababa. Yarabaho yasha yaraho babababa yashaka yaraho yarababa. Ran'i Jesosy Kristy. Manavaka ny fahotako amin'ity andro ity sy fahotanao. Manasitra ny fahotantsika ny ran'i Jesosy Kristy. Niniana izao, izao rehetra fahotana. Ny vitanao sy ny vitako, ny vitantsika rehetra. Vavahantsika eo hoe Jesosy Kristy tsy hamela heloka ahy, mamela heloka ahy Jesosy. Mamela heloka anao Jesosy Kristy, mamela heloka antsika Jesosy. Manafaka ny fahotantsika Jesosy Kristy. Ny rano nanafaka antsika. Ny ran'i Jesosy Kristy manafaka ny fahotantsika. Olona afaka izao sy ianao. Ento amin'i Jesosy izao rehetra zioga mavesatra eto amin'ny fiainanao. Jesosy no hanafaka antsika. Efa nafahantsika, efa nafana amin'ny rano. Oh, Ny ran'i Jesosy nanafaka ny fahotantsika rahavavy sy ranadahy malala. Ray aman-dreny. Tsy tokony hisaintsaina antsika hoe tsy afaka zao hoe zao mpanota ty ve. Jesosy tsy tonga hiantso ny marina. Verenan'olona amin'ny lalany rehetra. Verenana amin'olona amin'ny fanompoan'Andriamanitra dia hiveriverin-dala ny olona. Andriamanitra tsy handao anao na hahafoy anao. Ilay fitiavan'Andriamanitra tsy miova omaly anio ary mandrakizay. Aza kivy, aza malahelo fa mitsakà. Andriamanitra tsy handao anao. Haleloia, haleloia, haleloia. Voninahitra anie ho an'i Jesosy Kristy. Voninahitra anie no atoditsiko sy aver, averiko ho an'i Jesosy Kristy. Ho Azy ny dera, ho Azy ny voninahitra. Haleloia. Gloire à toi Jesosy Kristy Tompo malala. Misaotra Tompo amin'ny fitiavanao. Misaotra ny fitiavanao izay nifampizaranao taminay teto Jesosy ô. Misaotra ny fampaherezanao amin'ny fitiavanao Jesosy ô. Misaotra fa ny fitiavanao no namelombelona ny ainay, namelombelona ny lalan-dranay, namelombelona ny ara-panahinay indray Jesosy ô. Ilay fitiava-marina, ilay fitiavan tsy, ilay fitiava tsy, tsy miova omaly anio ary mandrakizay. Fitiava-masina. Fitiavana feno fifaliana ao amin'i Jesosy Kristy. Fitiavana maimaimpoana izay rehetra amin'i Jesosy Kristy. Izany fitiavan'i Jesosy Kristy. Androany aho hampahery anao fa ny fitiavan'i Jesosy Kristy dia maimaimpoana. Ary hampahery anao aho saintsaino ny fitiavan'i Jesosy Kristy ny any ambony fa tsy ny ety an-tany. Saintsaino fa Jesosy Kristy maty ny fahotako sy ny fahotanao ary fahotan'izao tontolo izao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anononako izany rehetra vavaka Tompo Andriamanitro. Misaotra Anao Jesosy Kristy ny fampaherezanao anay tsirairay avy. Misaotra Anao Jesosy Kristy ny fitantananao anay tsirairay avy. Misaotra Anao Jesosy o. Amin'ny andohan'ny vavaka aty, amin'ny hafaran'ny vavaka aty ity. Misaotra Anao Jesosy fa niasa taminay teto ny hery fanahinao masina. Misaotra Anao Jesosy o. Amin'izao rehetra izao Jesosy ô mbola isaoranay Ianao. Misaotra Tompo Andriamanitra ô, mankasitraka Ray ô. Misaotra Jesosy ô, ry Ray be voninahitra Ianao. Dera sy voninahitsy natolotrinay Anao. Rakofanay ny ranao mahery Jesosy ô vavaka rehetra. Rakofanay amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta ary soniavinay amin'ny anaranao kosa Jesosy Kristy. Mankasitraka Tompo ô, misaotra Jesosy ô. Amen, amen, amen. Haleloia.